Mbola miara-batrany antsika rehetra manaraka ny fahitalavitra TNTV amin'izao alina izao asaina ianao tomboky lasy tomboky vavy anjony fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny ako ny fetin'ny Pentecote tamin'ny farany herinandro iny dia anokafantsika izao fampahalalam-baovao izao. Nitatitra avy eo anivon'ny hôpitaly HGR no anokafantsika izany. Olona efatra no namony ainy manodidina ny 2 sy 900 no nandalo tao amin'ny sampana vonjy-taitra tetsy amin'ny hôpitaly HGR ny alahady sy ny alatsinain'ny Pentecote teo araka nitatitra azo teo anivon'ity hôpitaly mpanjakana ity. Teo ihany koa moa ireo lozam-pifamoivoizana sy loza madinika tao an-tokantrano. Isan'ny tena nitarika ny fahafatesana sy ny faharatrana araka nitatitra teo anivon'ity hôpitaly ity hatrany ny fisotrotoka be loatra. Nisy ihany koa moa ireo namony tena tamin'iny faran'ny herinandro tao anatin'izay fankalazana ny fetin'ny Pentecote izay araka nitatitra azo hatrany. Hoarantsika ny fanadihadiana etin'ny Ando Miaratiana sy Lanitra Ronaldo momba izay. Nilamina tamin'ny ankapobeny ny fankalazana ny fetin'ny Pentecoste teto amintsika ny farany herinandro teo. Na izany aza nisy ireo niaran-doza ka tsy maintsy nampidirina hôpitaly. Nisy mihitsy azy ireo namoiny ainy nandritra izany. Ho an'ny tetsy amin'ny HGR hôpitaly Joseph Ravoahangy Andrianavalona. Manodidina ny 2 sy 900 ireo nandalo tao amin'ny sampana vonjy-taitra ny alahady sy ny alatsinainy. Olona efatra ihany koa no maty vokatry ny fimamoana famonoan-tena tonga teny amin'ny hôpitaly. Teo amin'ny vonjy-taitra amin'ny mila fandidiana zany na ny urgence chirurgicale dia nisy 5 sy 900 ny totalin'ny olona izay nandalo teo zany. Ary ny 930 tamin'ireo no voatery tsy maintsy nitazonina hôpitaly. Anankiroa no tsy tratra intsony zany efa tonga taty dia efa tsy nety zany ary tao anatin'ireo dia ny 720 dia le ataontsika hoe accident responsabilité civile io zany miady misy nintsika misy manafika tahaka izany. Ny 370 dia lozam-pifamoivoizana. Ny 130 tamin'ireo dia le ataontsika hoe accident domestique ireo zavatra mitranga ny trano zany misy ny tsy fitezana ny trano dia nisy ny 720 koa zany le eny an-dalana ary ny anankiefatra nisy accident de travail. Dia ny ankoatran'izay moa 930 tena hoe urgence maika zany resaka aretina. Tao amin'ny réanimation médicale sy toxicologie clinique zany dia nisy kosa 720 ary voatery nitazonina tamin'ireo ny anankiroa ihany voatery nitazonina fa sasany nandalo zany vita ny fitsaboana maika dia nalefa mody izy. Dia tao anatin'izay zany nisy anankiroa koa le ataontsika le efa hatrany zany le efa tonga taty dia efa tsy nety dia tsy tratra zany raha hita amin'ireo tsy intoxication alcoolique zany eo amin'ilay fisotroana alcool. Nisy koa anankiroa le famonoan-tena le misy mamono-tena ireny zany fa ireny moa zany tsy naninona fa avitra soa tsara. Dia nisy anankiray koa ny amin'ny fisotroana toaka zany izay tafafoso matsara ihany. Ankoatra izay tsy nisy ny fanapozinana ara-tsakafo iombonana nandritra iny fety iny raha nitatitra azo hatrany. Ho anteo nifiny polis-pirenena kosa dia nahitana fienana ny lozam-pifamoivoizana tamin'ny fankalazana ny fetin'ny Pentecote teo araka ny tatitra nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety ny maraina teo. Arahantsika vetrany ny angom-baovao natao mahakasika izay. Ny ataontsika hoe famoizanaina izay misy anankitelo zany ny olona voasaina fa nisy ihany koa ny fahitana zazavana foetus anankiroa. Ity resaka foetus ity dia vokatry ny fanalan-jazatra izy fa tsisy zavatra hafa koa. Ny momba ny resaka lozam-pifamoivoizana dia ny tena mahafinaritra sy isaorana be da be ny mpiara-belona sy ny mpampiasa ny fiarakodia sy ny mpampiasa lalana dia mba tsy misy zany teto anivon'ny polis-pirenena no tamin'ity taona tsy misy ny loza nitranga vokatry ny amamon'ny mpitondra fiarakodia. Fa na izany anaty izany dia misy ny accident tsotra 120 izy io ary nisy ny
délit de fuite ozy izy tsikany anankiroa zany tao anatin'ireo tranga 3 reo dia nisy ny naratra olombelona naratra 7 efa any amin'ny hôpitaly zany ireo. Nisy ihany koa ny antsoina hoe accident mortel de circulation izay nisy anankiroa dia nitsoaka daholo moa zany ny mpitondra ny fiara anankiroa io dia nisy famoizanain'olona anankiroa tamin'io accident mortel de circulation. Izay izy amin'ny ankapobeny raha fitinina mihoatra ny tamin'ny heritaona sy ny mihoatra ny tamin'ny paka dia azo atao hoe ny antombo ny fahatsiarovan-tenan'ny mpiarabelona amin'ny fitandrona ny aina eny an-dalambe ary ny rahantsika nahita ihany koa fa nisy niezaka avy amin'ny mpitandro filaminana mba ahafahan'ny mpiaramonina tsirairay avy manao fety milamina sy nafinaritra nandrikan'ny Pentecôte. Tsy ho hay ny tsy hisotra ny tompon'antoka rehetra tao anatin'ny fampitana ny toromarika avy amin'ny polisym-pirenena mba ahafahana miaina ampilaminana ny fety. Lafim-baovao afa-tanteraka no entina aminao manomboka eto eo amin'ny sehatry ny sosialy manodidina ny 300 isan'andro ny antso forain'ny tompon'andraikitra amin'ny laharana maitso 720 misahana ny fiarovana ny ankizy izay iara-ny herisetra amin'ny foibe toerany Etsisotry 510 hatramin'izay no tatitra izay trangana herisetra izay na dia maro aza ny ezaka ataon'ny tompon'andraikitra zava-dehibe ny fifanomezan-tanana eo amin'ny rehetra izay entina mingorana ity ady amin'ny herisetra makasika ny ankizy ity fanadihadiana. Manodidina ny 300 isan'andro ireo antso voaran'ny tompon'andraikitra misahana ny fiarovana ny ankizy amin'ny herisetra mahazo azy etsy amin'ny ifitoerana fandraisan-jany Etsisotry amin'ny laharana maitso 720. Marina fa betsaka tokoa ny antso ary mampalahelo moa ara fa ny antsoina hoe appel-polion na le antso izay tsy mifandraika amin'ny antony nananganana 147 no mbola antso betsaka miketo satria raha atao zany ny jerevana ny antotanisa dia mahatratra eo amin'ny antso 300 isan'andro eo zany no voaray atao amin'ny ligne verte 147 nefa ny antso tena mahakasika ny antony tena nananganana ny laharana maitso 720 dia eo amin'ny 5-7 na 10 raha farafabetsaka zany. Fa ao anatin'izay koa tafiditra ao anatin'izay ny olona mba manontany sy maka renseignement zany hoe inona moa le ampiasaina an'ity na ohatrohatra amin'izay. Manaraka amin'izany izay zany aloha dia efa isan'ny hoe atao hoe miteraka faiblesse ihany zany satria zahay zany afaka manao ny antsoina hoe blacklist zany nefa indraindray tsy dia tianay loatra le anao an'izay satria ny ray andro mety tena hiaran'le herisetra le olona efa mba mahafantatra raha teo izy an'le 147 dia lasa tsy ho tafiditra tsony izy dia zahanay foana zany ny na dia antso tsy izy arany ataon'le olona dia zahanay no manolo azy hoe tsy izay ny antony etsona. Maro amin'ireo ankizy no hiaran'izany herisetra izany eny anivon'ny fiarahamonina eny mitaky ny fifanomezan-tanany tsirairay anefa ny famongoran'izany ho ny taleny antokon-drarà misahana ny sosialy tantanan'ny komina Antananarivo renivohitra izay misy ny sampana mpiainy ankizy tratra ny herisetra. Ny miroho foana ny salanisy fa tena betsaka ny azo atao dia hoe betsaka ny zaza hiaran'ny herisetra ary izay le antso nataonay sy ny zareo avy amin'ny UNICEF teo hoe tohany izahay fa tsy vitan'olonjelo ny ady atao amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy. Nitsidika ity fitoerana ity ny alatsinainy Pentecoste teo ny soliten'ny Pierre Mimonandika UNICEF niaraka tamin'ny ekipa ny Baria ny Madagasikara mialoha ny aingan'izy ireo hiatrika ny lalaokanina.
Vaovao mahakasika ny fifidianana solombavam-bahoaka kosa indray any amin'ny faritra Iosy iny. Feno alatra sy alabato ny fifidianana tao amin'ny distrikan'ny Iosy. Hoy ny mpiaraty amin'ny candidat Rakotoarimavo Louis Joseph avy amin'ny tsy miankina. Nisy ny fanaparam-pahefana sy ny fampiasana fitaovam-panjakana nataon'ny candidat iray mitarika vonjimaika araka ny vokatra vonjimaika amin'izao fotoana izao. Milazantsy anaiky araka izany ny candidat Sasany Pifaninana ka miantso ny tompon'andraikitra Mahefa hijery ity raharaha fanadiadiana. Ny hoapampana ny osoka sy ny alatra nataon'ny candidat iray tao amin'ny distrikany Iosy nandritra ny fifidianana solombamboaka farany teo hoy ireo mpanohana ny candidat tsy miankina Rakotoarimavo Louis Joseph larana fahavalo. Tao amin'ny distrikany Iosy zany dia feno hosoka ary feno halatra tanteraka nataon'ny candidat numéro 7 izay maro-panohana ny olo-mpanjakana ary mampiasa fitaovam-panjakana. Pirofo avolombelona amin'izany dia efa eny amin'ny ACC ny fitarainana izay nataonay fa satonany dia ny fampiasana ny moto tamin'ny CLD izay rempelatana ny ben'ny tanàna. Raha ny mikasika ny mpitondra fanjakana izay mandray andraikitra amin'io fanohanana ny candidat iray io anisan'izany ny draine na polisika ny sefozapy hanatanteraka ny fampelezan-kevitra sy ny fanetanana tamin'ny alalan'ny moto ny sefozapy. Ny sefofokotany dia voamarina fampiasa-panjakana kanefany dia mandray anjara mavitrika amin'ny fampelezan-kevitra na teo aloha na tao akatoky ny fifidianana, indrindra ny fanerena ny vahoaka amin'ny fitokoana trano miaraka amin'ny bulletin de vote nentina ny tokotrano tamin'ny andro fifidianana ary ny tokona nipetraka tao amin'ny bureau mpifidianana manondro ny mpifidy ny cadre ho kosena hoe eto ny kosetsika satria ilay olona dia nofoanana tao anatin'ny bureau mpifidianana zany ny délégué anay hoe ery anareo no mipetraka fa sy navela hipetraka tao anatin'ny bureau mpifidianana tsy nisy ny anaovandreo ny halatra ohatran'izany. Tsy azo ekena ny familiviliana ny safidin'ny vahoaka sy ny alatra bevava amin'ny fifidianana hoy izy ireo ka miantso ny fitondram-panjakana mba handray ny andraikiny. Izy reto ihany koa izay mitaky ny fanalana andarana io candidat voalazy io ary efa eny am-pelatana ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ihany koa ny fitarainana sy ny pirofo rehetra mahakasika ity raharaha ity araka ny fanazavana. Ny bureau de vote rehetra, ny commune rehetra magnodidina andreny vohitra eo sy izay azony lalany malalaka dia sy nisy nandreseny na ray azafana amin'ny larana fahadimy, larana fahenina, larana faefatra izy. Fa magnino ary amin'ny commune anankiroa zay desaky amin'ireny périphérique bureau de vote périphérique zay desaky ireny izy nolazaina fa mitarika dia migonfla nisy ambatiny. Zahay zany dia mba mangataka aminareo zahay hoe resona andraikitry ny olo nangalatra agnatin'ny fifidiana zany da tokony ho disqualifiegna izy fa tsy mety kosa raha mbola hoe izany ny fahazarany amin'ny fifidianana eto amintsika eto. Vao mahakasika ny fampianarana ambony kosa, mpitantana orinasa misy 9 miasa eto Madagasikara no tolorana taratasy sy fanamariana na executive certificate tamin'ny fahavitany ny fampiofanana hopitarika sy mahakasika ny fandalinana ny sehatry ny fitantanana teo anivon'ny EMLA na ny Institut de Management et Leadership ny farany herinandro teo monina natanterahana izany. Fitaratra ho an'ireo mpisehatra mivantana amin'ny fampivelarana ny sehatra ara-toekarena sy ny fitantanan-draharaha eto an-toerana moa izany araka ny fanazavana. Atsika avy hatrany mahakasika izay. L'Institut malagasy de leadership en partenariat avec un groupe international dans la logistique. L'objectif est la formation des hauts cadres, des hauts dirigeants, des entreprises, mais nous avons noté aussi qu'il y a eu des hauts responsables dans le secteur public qui étaient venus se former. L'objectif était tout simplement d'équiper ces responsables-là à être plus conscients, à être orientés dans le résultat, c'est-à-dire comment augmenter les résultats dans ce que l'on fait. Chaque entreprise ici présente a déjà leur stratégie de développement, leurs objectifs, que ce soit annuel ou pour quelques années. Notre rôle a été tout simplement d'éveiller le sens de leadership dans ces hauts cadres et dans ces hauts responsables-là, afin de les aider, afin qu'ils puissent faciliter le processus de développement et d'amélioration des résultats. C'est-à-dire quitter l'aspect
bon et shifter vers l'excellence. Vaovaon'ny finoana kosa totosan'ny farany herinandro teo ny dia be ho an'ny Kristy sy ny andro-bavaka maneran-tany taona 2024 kristianina avy amin'ny antoko-pivavahana maro nandray anjara tamin'izany teo amin'ity hetsika ity tanjona moa ny fametrahana fa iray ihany ny olon-drehetra ho an'ny Kristy fanadiadiana. Raha toka efa nankalaza ny androm-bavaka maneran-tany ny kristiana teto Madagasikara tao anatin'ny 12 taona izao, sambany kosa tamin'ity taona ity no nanatanterana ny dia be ho an'i Kristy nandritra ny hetsika natao ny faran'ny herinandro teo. Kristianina avy amin'ny antoko-pivavahana maro avy amin'ny fiangonana zokony sy ny fiangonana zandriny sy ireo fikambanana ara-pivavahana samihafa no tonga ny fanotrona nanatevin-daharana nandritra ity hetsika ity. Nizara roa ny dia be, nisy ny andian'ny ainga avy any amin'ny vilazy Voarandota-penaka, nisy kosa no ny ainga avy aty Ambohijatovo, izay samy niazo ny kianjabeny Mahamasina avokoa nandritra ny tapakandro maraina. Ny tapakandro hariva no nanatanterahana ny ranom-bavaka tao amin'ny kianjabeny Mahamasina, nandraisan'ireo mpitarika fivavahana maro samihafa anjara. Tanjona lehibe napetraka nandritra ity hetsika ity ny fanamafisana ny firaisan-kinan'ny vahoaka kristianina eo anatrihan'ny fahasamihafan'ny antoko-pivavahana. Zay fiangonana kristianina manaiky fa Kristy ny tompo sy mpamonjy-tsaina dia miezaka manajanona ny anara-piangonana fa miazona ny fiangonana ao anatin'ny fahasamihafana satria rehefa samy kristianina ianao dia mpiara-miombonantoka amin'ny fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra fa tsy izany hoe mpifaninana na mpifahavalo. Dia izay ny tena tanjon'ny diabe an'i Kristy, mampianatra ny fiangonana, mampianatra ny kristianina fa mbola fanambo antsika eto Madagasikara miaina zany atao hoe fiombonana ao anatin'ny fahasamihafana zany fa dingana ray izao ataontsika izao fa manantena isika fa raha tiantsika ho tanteraka hoe Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ho an'i Madagasikara dia ny kristianina no mila mihavana voalohany amin'ny fitohinany filazantsara ny fihavanan'i Jesosy Kristy. Vaovao mahakasika ny fanatanjahantena kosa no entina aminao manaraka. Maro ny resabe izay voizin'ny olona mahakasika ny vola be 2 miliara ariary izay natokany fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny ministera serasera sy ny kolontsaina ahafahan'ny malagasy rehetra manaraka mivantana ny lalao rehetra ao anatin'ny fiadiana ny tompon-daka ny Afrika eo amin'ny taranja baolina kitrana ny CAN 2019 izay andraisan'ny ekipam-pirenena malagasy anjara raha tsika ny fanadihadiana. Sambany teo amin'ny tantaran'ny baolina kitra malagasy no andraisan'ny ekipam-pirenentsika anjara amin'ny lalao iraisan'ny firenena aty Afrika na ny CAN mba ho fiara-mientan'ny malagasy rehetra no andraisantsika anjara amin'ny fankahirezana ireo mpilalao-tsika dia ny fampirarata amin'ny tompona andraikitra teo anivon'ny CAF misahana ny fandefasana mivantana izany lalao izany ny fanjakana malagasy ka fantatra fa afaka anaraka ny lalao rehetra amin'ny CAN 2024 izay atao aty Egypte ny eto Madagasikara. Vola mitetina 2 miliara ariary no sara ny fahafahantsika mandefa izany araka ny nambarany ministry ny kolontsaina sy ny serasera Lalatina Rakotondrazafy. Nisy moa ny resabe novoizin'olona sasany momby io vola belany ny fanjakana malagasy ahafahana mijery ny lalao rehetra amin'ny CAN taona 2024 saingy maro amin'ny mpity baolina kitra malagasy no mankasitraka izany. Raha sy teny kosa ny momba ny fandaram-potoana mahakasika ity lalao goavana eto Afrika izay andraisan'ny barian'ny Madagasikara anjara ity dia anomboka ny zoma faraka amin'ny 20 ny volana jiona izany lalao izany. Ny asabotsy fa 12 ny volana jiona kosa amin'ny valoralina no ilalaovan'ny ekipam-pirenena malagasy ifanehatra amin'ny ekipan'ny Guinée araka no amafisiny ministry ny serasera trandry dia ny fahitalavitra TVM sy RNM ihany no afaka mandefa ny CAN 2024 tsy afaka mandefa izany kosa ny fahitalavitra tsy miankina malagasy hafa. Ao anatin'izay fiatrehan'ny malagasy ny CAN izay hatrandry vonona hitarika amin'ny CAN 2019 ny barian'ny Madagasikara raha nambaran'ireo mpilalao izay tafaresaka tamin'ny mpanao gazety hanao izay faraherin'izy ireo hiakarana amin'ny dingana rehetra ao anatin'izany fifaninanana izany araka izao fanazavana entiny izao.
andro vitsy mialohan'ny lalao iadina ny amboaran'ny Afrika ny kanina 7-20 izay ho tontsaina ny Egypta ny 1 jona ka hatramin'ny 17 ny volana Jolay. Efa vonina ny atrika ireo lalao rehetra ary ezaka ny ho tafita amin'ireo dingana lalaovina ny barian'ny Madagasikara na ny lafin'ny fanazaran-tena na ihany koa ny ara moraly. Tandronanay aloha dia passé poule voalohany dia raha ohatra afaka mandeha le plus loin possible dia ataonay zay farany herinay satria vao sambana aminay le izy satria kanina moa tsy compétition moramora tsy apatsika isa roa taona mazefatra be ny adversaire sy ny tara fa nanay aloha ataonay maximum mipasser nay ny poule tsisy pression manokana zay satria tenanay ohatrany hoe petite équipe mandeha dia herinay ndro ndesinay any dia zay no afaka ahafahanay manatanteraka ny but zay tena dianay ihany zany dia mba manome hery koa ho an'ny raha ohatra tafiakatsy lavilavitra kokoa dia manome hery koa ny espoir ny reo ankizy tia baolina ny fa tsy inome Neymar koa ny sasany fa inome ry Faneva ry Paulin ry ohatran'izay zany dia zay ny tena tsisy pression manokana. Hanao zay faraherin'ny moa ireto ekipa pirenena malagasy ireto mba hitondrana avo ny vonina i-pirenena. Vao makasika ny tontolon'ny fandrarana kosa dia nitotosaina nanomboka andro andry ny fionana isan-taonany ireo vehivavy mpandrara eto amintsika amin'ity taona ity. Isan'ny ibahana mandritra ny fionana moa ny makasika ny fitadiavana vahaolana, makasika ny fampindramam-bola izay isan'ny sakana iainana amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny makasika ny lafin'ny fitantanana. Etsankilan'izay dia tokony iroso bebe kokoa makany amin'ny sehatry ny indostria ny vehivavy mpandrara eto amintsika araka nambaran'ny ministra misahana ny indostria ny vatra ary ny asa tanana. Fanadiadiana. Isan'ny sakana mampiamatra ny vehivavy tsy iroso bebe kokoa eo amin'ny sehatry ny fandraharana ny lalana idirana makana amin'ny findramam-bola isan'ny hodiniana mandritra ny fionana isan-taona ny vehivavy mpandrara eto amintsika amin'ity taona ity ny makasika izany raha ny nambaran'ny talehan'ny GFEM na ny fivondrona ny vehivavy mpandrara eto Madagasikara mba hitadiavana vahaolana hanamorana izany. Ankoatra izay dia izao fionana izao ihany koa no natao mba hifampizarana traikefa sy fahaiza-manao indrindra makasika ny lafin'ny fitantanana ny orinasa sy ny varotra. Lalana idirana amin'ny findramam-bola izay zany anisan'ny tena sakany voalohany amin'ny resaka fandrarana ka hitadiavana fiaraha-miasa fanatsarana izay lalam-barotra amin'ny findramam-bola izay no fantohanay miaraka amin'ny Banque of Africa de Madagascar. Anatin'izay koa nefa ny fanofanana amin'ny vehivavy zao amin'ny fitondrana ny orinasany. Dia mandritra an'ilay roa andro iarahana eto amin'ny Carleton zany ty Women in Business ty dia ifampizara traikefa ifanakalo hevitra ny vehivavy izay efa ataontsika hoe efa nandihy lalana tamin'ny resaka fandrarana io ary mety nahita sakana amina findramam-bola tamin'ny banque tamina zavatra fa koa ny tema tena horesahana eto zany dia ny resaka leadership féminin sy ny tontolon'ny varotra sy ny innovation. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny tetikasan'ny fiarinan'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana ny fanohanana ny vehivavy hiroso makany amin'ny sehatry ny fandraharana raha ny nambaran'ny ministra tompon'andraikitra manohana azy ireo hatrana araka izany ny fitondram-panjakana raha ny fanazavana indrindra fa ny makasika ny fanampiana ireo vehivavy ireo amin'ny fananganana orinasa ara-dalàna sy ny fampirisihana azy hiroso bebe kokoa makany amin'ny sehatry ny indostria. Fandraharana eo amin'ny vehivavy dia mbola betsaka ny ezaka tokony atao ary ao anatin'le programan'asa fiarina moa izahay dia misehatra manokana amin'ny fanampiana ny vehivavy ka izay no mahatonga ny ministera eto androany miaraka amin'ny mpiara-miasa rehetra ao amin'ny fiarina ampiseho hatrany hatrany ny fanohanana ny vehivavy dia hisehatra amin'ny fandrarahana ka izay no entineto androany hoe ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia manohana tanteraka ny fandrarahana rehetrarehetra na majinika na salasala na lehibe mahatonga ny ministera parrainé amin'ity événement ity hoe mamerina hatrany hatrany izahay fa eo hanilan'ny fandrarahana rehetrarehetra amin'ny indrindra moa ny fanonganana indostria izay kely dia kely tokoa ny vehivavy eo anatin'izay sehatry ny indostria izay ka antenaina zany hoe izy koa ny fandraisana anjara ny vehivavy amin'ny sehatry ny indostria. Maharitra roa andro izany hoe androany sirapitso moa ity fionan'ny vehivavy mpandrara eto amintsika ity Etsanosy. Fionana eo ambanin'ny fiahin'ny ministry ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana Ramatoa Lansora Kotomalala. Dia izay antsio ary manakatona ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity andro an'ity tompo kilasy tompo vavy mankasitraka nanana araka izany hatramin'ny farany metraka ny mandrapitafa indray.